faminaniana. Samy midera ny anaran'i Jehovah avokoa, fa ny anarany ihany no misandratra ambonin'ny tany sy ny lanitra ny voninahiny. Salamo 8:7-10:10. Ny avanao amin'ny fiangonana Adventiste ny andro fahafito no manolotra anao izao fandaharan'izao. Miarabanao amin'ny mpifaliana izay sady manasanao hiaino hatramin'ny farany. Olona manao ahoana no atao hoe matotra? Hovaliana ao amin'ny tapany voalohany fandaharana izany fanontaniana izany. Mbola lohahevitra mahakasika ny saina no alalinina ao amin'ny dinika ara-tsoratra masina. Tokony hody tahaka ny an'ilay zanak'adala ve ny saintsika? Hovaliana avy ao amin'ny tenin'Andriamanitra izany ao aorian'ity hery ity. Izanuia atambia tenrumuri antendrumbo kacheo aizanya kachani arizanu itue itwenjani sana kachani antendrumbo kacheo aizanya matotra ve aho? Everitsika mandrakariva fa arakaraky ny androsoany taonan'ny olona no mahamatotra azy. Tsy marina foana nefa izany. Tsy miara-dalana tahaka izany mandrakariva ny taona sy ny famatorana. Misy dingana 4 lehibe ara-dalàna lalovan'ny toetran'ny olona: ny fahazazana, ny mahankizy, ny hatanorana, ny maha-olon-dehibe. Ny fifantohana eo amin'ny tenany no toetran'ny zaza. Liana amin'izay mitranga manodidina azy izy. Afantony eo amin'ny avokoa ny zavatra rehetra. Ny filany ihany no heveriny, toy ny hanoanana, ny fahafinaretana, ny kilalao. Be fangataka sy mora tohina ny ankizy noho izany. Azo omena fahafampoaingana ny fihetseham-pony. Mora mifamadibadika ny fitiavana sy ny fankahalana. Tiany ho azy irery ny fitiavan'ny hafa. Tonga manaraka ny fahazazana ny mahankizy. Ny tsy fandraisana andraikitra sy ny nofinofy no toetra roa lehibe mampiavaka ny ankizy. Mora kivy izy rehefa avy nanao ezaka mitohy nefa tsy namokatra. Afindrany amin'ny zavatra hafa ny sainy. Ny fahalianana tia hafantajavatra, ny fiovaovana, ny fahadisom-panantenana ary ny tahotra dia mbola anisan'ny toetran'ny ankizy. Vita ny mahankizy, tonga ny hatanorana. Ravan'ny tanora avokoa ny fifehezana rehetra, ry mitady fifaliana aingana izy. Betsaka amin'ny tanora no tsy mitandrina ary manao fahadisoana mba hanarahany ny fironana ao aminy. Toa manakana ny fironana io ny anatra sy ny torohevitry ny hafa, hany ka hankahalainy. Matetika no heverina ho ditra na fandika an-dalàna ny vokatry ny fihetsiny. Izay tiako ny tiako no fiteniny matetika, ary ilaiko izao dia izao. Miara-dalana amin'io tsy fahaizana amin'ny fehiteny io ny fikatsahana ny maha-izy azy ara-pananahana. Farany tonga ny fahalehibiazana. Miala avokoa ny ankamaroan'ny toetran'ny zaza, ny ankizy, ny tanora. Raha ny tena izy dia tsy hita ao amin'ireo dingana 3 voalohan'ireo ny toetran'ny olon-dehibe, amin'ny ankapobeny, be herim-po, mahaleo-tena ary mahay mifeny fihetseham-po ny olona matotra. Heverina ho afaka mandray fanapahan-kevitra, mahay mampiatra fahefana ary mahay mandray andraikitra ny olon-dehibe.
Tokony olona manana tanjona izy ary mahafantatra ny tombam-bidiny na ny andraikiny eo amin'ny fiainana. Mazava ho azy fa tsy ny olona rehetra mihoatra ny 120 taona akory no manana ireo toetra ny tany-saina teo ireo. Betsaka no mbola mitahiry toetran-jaza sy ankizy. Misy aza olon-dehibe mbola maneho toetra latsa-danja noho ny an'ny tanora. Raha ara-dalàna nefa ny fitomboana dia tsy maintsy hisy fiovana tahaka izany koa eo amin'ny toetran'ny olona. Fitomboana mitohy ny fahamatorana. Mangirifiry ny fitomboana indraindray nefa hiteraka olana ratsy hafa indray ny jefisiny. Noho izany dinio ny tenanao dia apetrao ny fanontaniana hoe efa matotra ve aho? Ry mpiaino malala, maneho ny toetrantsika olombelona rehetra ny fiainan'ilay zanak'adala izay fanoharana nataon'i Jesosy ao amin'ny Luka 5:12. Malaza tokoa izy io ary fantatry ny olona maro. Tantara ratsy fanombona izy io nefa tsara fiafara. Ny antony nahatsara azy dia ny fihetsika tovolahy ao amin'ny andininy 17 tapany voalohany. Izao no voalaza ao. Luka 5:12 andininy 17 tapany voalohany. Ary raha nody ny sainy, manasanao hiara-handalina ny amin'io fihetsika ilay zanak'adala io aorian'ity vavaka ity. Ray masina ny an-danitro, sokafy ny sainay andray ny afatra tianao ampitaina amin'izao fandalinana ny teninao izao. Ampio izahay ho mpiaino mpankatoa fa tsy ho mpiaino mpanadino. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Nangataka ny anjara fananany tamin'ny rainy izay mbola velona ity tovolahy ao amin'ny fanoharany ity. Nanantena fiainana tsara kokoa feno fahafinaretana lavitry ny rainy izy. Niova ny sainy ka tsy hitany intsony ny fahasambarana efa niainany tao an-tranony rainy. Lasa izy saingy ritra ny fananany no ny ela. Soa ihany fa nody ny sainy. Hoy ny andininy 17 efa nivakintsika teo. Nandao azy ve ny sainy dia niverina tao amin'indray? Mety ho tratran'izany koa ve isika? Fomba fitenenana ihany no hoe mandao ny saina, fa ny marina dia ao amintsika ihany izy, fahavariana sahirana na voasintony ny zavatra hafa. Misy koa fomba fiaina izay tena manimba ny fiasan'ny saina. Misy maro izy ireny. Ny an'ity tovolahy nomena anarana hoe zanak'adala ity dia ny fiainana tsaratsara kokoa feno fahafinaretana tany ivelany no nahasarika ny sainy. Arety saina efa nahavony olombelona lahatra ny ampiandohana mihitsy eo aretiny io. Voafitaky ny fiainana tsaratsara kokoa no lazain'ilay menarana eva. Ny sainy mihitsy no sarihiny ho amin'ny fiainana tao mahasambatra kokoa. Zao ny zavatra niseho. Genesis 7:7-9. Genesis 7:7-9. Aroa ny menarana tamin'ny ravehivavy. Tsy ho faty tsy akory ianareo, fa fantatr'Andriamanitra fa amin'izay andro hinananareo azy dia ahiratra ny masonareo ka ho tahaka an'Andriamanitra ianareo ahalala ny tsara sy ny ratsy. Ary hitan'ny ravehivavy fa tsara ho fihinana ny hazo sady mahafinaritra ny maso ary hazo mahatsiriritra ampahendry. Dia nanotazany ny voany ka nihinanany ary nomeny koa ny vadiny ka dia nihinana izy. Sao dia mahita fahasambarana tsara kokoa noho izay ampanantenain'Andriamanitra ianao. Aoka ho mairy fa mbola manohy ny asany Satana mandraka ankehitriny. Na dia Jesosy aza dia nampanantenainy tombontsoa sarobidy. Izao ny fakapanana rosiny taminy ao amin'ny Matthieu 5:4-7. Matthieu 5:4-7. Ary ny devolo nitondra azy indray nakany an-tendrombohitra avo dia avo ka naneho azy ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo izao mba mivoninahiny dia nanao taminy hoe izao rehetra izao dia omeko anao raha iankohaka eto anatrehako ianao. Tsy taitra tamin'izany fakapana zany Jesosy satria aza ny zavatra rehetra. Tsy voatanisa ireo antony mahatonga ny saintsika odi-melona ka tsy fantoka na hevitra amin'ny zavatra tena misy tombam-bidy. Matetika isika no miteny na mandre olon-kafa manao hoe tsy ao mihitsy ny saiko na tsy ao mihitsy ny sainy. Mety ho zava-doza ny vokatra izany amin'ny toe-javatra sasany. Ny olona iray mitondra fiara ohatra nefa tsy mifantoka amin'izany dia mety ho tratry ny lozam-pifamoivoizana. Mihoatra lavitra noho izany eo amin'ny fiainana ara-panahy. Mety ho fahaverezana mandrakizay mihitsy ny vokatra ny tsy fahatongava-tsaina amin'ny fampitandremana sy ny antson'Andriamanitra.
maro ny olona tsy mampiasa saina intsony fa mionona sy manaraka fotsiny izay efa nahazatra hatramin'ny razam-be fahiny. Matetika nefa no niova teny an-dalana ny fahamarinana ka mila foazina ny saina mba hiverina ho amin'ny tena izy. Hoy Jesosy amin'ny Mateo 10:7. Mateo 10:7. Ary izy namalaka nanao taminy hoe nahoana kosa ianareo no mandika ny didin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Anisan'ireo zavatra mahavery saina amin'izao andro faran'izao ihany koa ny olana isan-karazany sy ny fiahiana ny fiainana andavanandro. Eo anatrehan'izany dia mamoha ny saintsika ho amin'izay zavatra tokony ho heverina Jesosy ao amin'ny Luka 4:20 andiny 4:30 ka hatramin'ny 5:30. Luka 4:20 andiny 4:30 ka hatramin'ny 5:30. Ary mitandrema fandrao ny fonareo vesaran'ny vokatry ny fisotrotoaka sy ny fahamamona ary ny fiahiahiany izao fiainan'izao ka ho avy tampoka aminareo tahaka ny fandrika izany andro izany. Fa hiatra amin'izay rehetra mitoetra ety ambonin'ny tany rehetra izany, fa miambena ka mivavaha mandrakariva mba hahery ianareo ka handositra izany zavatra ho avy rehetra izany ary hitsangana eo anatrehan'ny zanak'olona. Tsy ny zava-pisotro misy alikaola ihany no mahavery saina fa ny fiahiahiany izao fiainan'izao ihany koa. Efa manana vahaolana ny amin'ireny zavatsarotra mampiasa ny saina ireny Andriamanitra fa antsony isika hihevitra ny amin'ny fanjakany aloha. Hoy Jesosy ao amin'ny Mateo 5:7. Mateo 5:7. Fa katsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy anareo izany rehetra izany. Izao ny dikan'izany teny izany amin'ny teny hafa: afantohy amin'ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany aloha ny saina. Izao no fotoana mety hampidinany saina ho amin'ny zava-panahy. Misy fahasambarana lehibe lavitra noho ny fahafinaretana mandalo eto an-tany atolotra Andriamanitra antsika. Amin'izao fahavelomantsika izao ny tokony hampiasana ny saina ho amin'izany, satria rehefa tonga ny fahafatesana dia foana koa ny fisainana. Hoy ny mpitoroteny milazany amin'izany. Mpitoroteny 7:10. Mpitoroteny 7:10. Izay rehetra azo ny tananao atao dia ataovy amin'ny herinao, fa tsy misy asa na hevitra na fahalalana na fahindrena any amin'ny fiaina tsy hita izay alehanao. Tsy mahita afa-tsy ny tontolo hitan'ny masontsika isika ka tsy magaga raha voasarika izany tanteraka ny fiainantsika manontolo. Isy toe-javatra goavana akasika amin'ny fiainantsika iseho tsy ho ela izay asain'Andriamanitra hifantohany saintsika. Tsy inona izany fa ny fitsarana ny olona rehetra nandalo teto amin'ity tany ity izay efa miseho any an-danitra. Aorian'izay dia ho avy Jesosy ary ny fahataperan'izao tontolo izao ny dikan'izany. Amoaka ny didim-pitsarana ho fiainana na fanameloana mandrakizay ho an'ny olona rehetra izy amin'izay fotoan'izay. Manana toerana lehibe amin'ny ho avintsika mandrakizay ny ampiasantsika ny saintsika amin'izao fotoan'izao. Izao no antson'ny apôstôly Paoly ho an'ny kristianina tamin'ny androny sy ho antsika ihany koa. Kolosianina 7:1-2. Kolosianina 7:1-2. Koa raha niara-natsangana tamin'i Kristy ianareo dia katsao ny zavatra any ambony any amin'ny toeran'i Kristy izay mipetraka eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra. Saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Ampodio tahaka ny an'ilay zanak'adala ny sainao fa tsy aharitrela ny fahafinaretan'izao tontolo izao. Hivavaka isika. Rainay masina ny an-danitro, foazy ny sainay hody aminao fa tsara lavitra anao izao tontolo izao ny ao an-tranonao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Antenainay fa nitondra fahalalana mahasoa anao ny fotoana ny arahana androany. Miraro ny fitahian'ny Tompo ameny ny fiainanao, ny avanao amin'ny fiangonana Adventiste ny andro 7 sady manao ny mandra-pioana ho amin'ny fotoana manaraka. Liva no nanolotra ny fandaharana ho anao teto androany. Veloma tompoko.